dia ahoana eto amin'ny tapiny isika ho an'ny lehilahy moa zany a ohatra zarany leroana ary madama efa tsy mikilaoty tany ambadika tany ny soratra mihitsy tanyny anay efa tsy mikilaoty fotsiny dia efa eo ampidirina fotsiny le izy mampalahelo nge zany ry zareo indri zany hoe rikala princesse anao vola akanjo tsara tare ho an'ny lehilahy ihany koa rehefa mba manala le izy somary mba atao ilany anankiray aloha ny atao rehefa voala ny ilany anankiray dia zay lahy vao manala ny ilany anankiray na amin'ny sisi ny ilany fotsiny ary no ampiasaina tsy misy olana zany a rehefa mankafy ianareo anankiroa eto ary isika eto amin'ny tapiny resantsika androany dia raha mila madio aloha rehefa madio tsara ianareo madio tsara ny ty raja tanany ity hiasa miaraka amin'ny lela diovina tsara amin'ny borosy nify tsara amin'ny vinaigra hiala ilay mangidy sy marikivy sy masiso be ao amin'ny anaty vavanelahy ambon'izay ihany koa dia kobanina tsara amin'ny rano madio tsara tarehy rehefa tsisy fofona dia tsara izay esorina daholo ny hohantsika miala daholo ny volo mahafinaritra izay tsara dia eto amin'ny kitso amin'izay isika ireto ataovy amin'ireto tanana anankiroa ireto a misy tongotra ho ahy ity kitso ity mbola misy toyny lavalava miditra manao ohatra n'izay ilay izy dia ataovy midina kely manao ohatra n'izao tsy moramora ny kitsony alahy dia boribory eto amin'ny kitso dia boribory maketo amin'ny kitso midina kely dia boribory maketo amin'ny kitso mandritra n'izay ala kasikasika ny vatany madama tia ny ratsatanana boribory ratsatanana boribory ratsatanana boribory zay zany aloha teknika ataony ela voaloha manaraka indray mampiasa kibe lahy somary ampivalia kibe miakatra kely ohatra n'izao somary mikombokombona matsy eto amin'ny tapon'ny tapon'ny kindy madama dia somary ataovy amin'ny akibe miakatra sy moro ohatra izao dia rehefa tonga ery amin'ny kitso kitihana somary boribory ato amin'ny kitso averina kely indray midina kely ohatra n'izay kitihana boribory midina somary tsy moramora ataovy mikasokasoka tsara mikasokasoka elaela dia atao boribory ry amin'ny kitso manaraka izay moa zany lahy afaka amin'ny lelaka manodidina rehetrarehetra io mahafinaritra eo mba ampiana position mahafinaritra kely ohatra n'izay a ny ankibeany lahy manao boribory ny ankibeany lahy manao boribory dia eo mba ampiana la sexy molamola ho a mba mijery tsara lahy dia dokafany lahy mata tsy andriko mihitsika izy ianalandy sy lipo rikalana tena na izahko ary nolo an'io ty isan'andro atsika tena tiako be mihitsy lesy ansoi mahafatifaty kely ky izy zany hoe piso rofina ndraiky izahako mba hinana anty tokony mba hoampy isan'andro aky tena atao sakafo maraina atoandro ariva tena mety be amiko rehefa mba mandoka izay fiatsika ohatra n'izay lahy dia mazoto ny vehivavy ilaira ilay fandokafana dia ataovy atsarao ho andri any koa rikala princesse tsy rerakako manoro andri fa miezaka indri tsy maintsy mba miezaka hoe manoro ny lehilahy ohatra na hoana ny tiandri aza menatra fa atoroen'ny lehilahy hoe atao mafimafy moramora tsaratsara dia mazoto ny lehilahy azoto.